Vaovao manerana tany. Méditation, méditation, méditation. Inona ny vaovao manerana tany? Méditation. Amin'izy hoe fanoitra ho an'ny fampandrosoana ny firenena dia ny fanatanjahantena, ary indrindra moa olona mitondra hevi-baovao sahala amin'ny Guanomad ohatr'izao, sady nenay koa ny fiarahamiasa efa mitohy, azony efa betsaka ny zavatra koa efa niarahanay tamin'ny teo aloha, dia misy an'ity fanatsarana zava-baovao hoentin'ity koa izany, dia tsy nisalasala izay nanohana ny Guanomad. Ka tsy hisy hoe teny betsaka moa fa anampiako fotsiny amin'le tenin'Andriamatoa PDG teo a, mandritra an'le soirée, ankoatran'le efa fanomezanay izany le billet amin'ny zotra eto an-toerana anankiefatra ho an'ny vainqueur ny tournoi, dia misy tirage au sort koa, misy lot omen'ny Air Madagascar izay surclassement, bon de surclassement amin'ny zotra mankany Europe. Afa-po izay tamin'ny fikarakarana izay nisy hatramin'izay. Niteny Monsieur le PDG teo hoe hametraka ity tournoi ity dia tena ho raitra tokoa. Dia izay dia tena hoe mifanaraka amin'ny fijerin'ny Orange satria izay dia miaina tanteraka anatin'ilay hoe culture de l'excellence, hoe tena mifanojo no zavatra tadiavina, tena normal ho an'ny Orange izany ny fanohanana ny tournoi avo lenta toy izao. Faly miarahaba anareo tsirairay, indrindra ny Monsieur le DG. Izay ry ao amin'ny BOA zany dia faly manohana anareo ary araka ny tenin'ny namana teo hoe enga anie hitohy izao fiarahana miara-miasa izao. Tsisy teny betsaka ho teneninay dia hoe avy any amin'ny direction générale fa hanohana anareo hatramin'ny farany izay dia mahavità vita tsara. Mahafinaritra be ilay izy instance roa zany tena bonus demande zany nataon'ny orinasa Guanomad dia dimy dia namaly positivement daholo ny sponsor-nay ka mamerina fisaorana be dia be aminareo satria voalohany zay manao izao tournoi ngeza be izao misy araka teny solontenan'ny Orange hoe efa nisy tokoa hatramin'le hoe jeu corporatif izay ataon'ny orinasa Guanomad sy ny Orange talohan'izay fa zao zany zany tena hoe manao ity tournoi de tennis indoor ity. Marihiko koa amin'ity tournoi tennis io tsy misokatra ho an'ny première série io an, tsy misokatra satria ny objectif final dia hoe mba ny cadre, cadre na non cadre, tena hoe amin'ny orinasa ireny zany tena hoe mi-participer amin'io amin'io tournoi io. Zay nahatonga anay hoe ny première série zany tsy mahazo milalao amin'io an, fa ny deuxième série mahazo milalao fa tsy mahazo miaraka kosa ny deuxième série. Amin'izay misokatra tsara izany ilay tournoi satria raha vao ao izany hoe tena hoe mahay hoe première série manao deuxième série samy miaro milalao eo an, dia ohatran'ny kivy daholo ny olona hoe ity dia tsy aleo hoe iny amena zéro iny amboara. Ka io izany zavatra hoe tena hoe tsy te hoe fifaninanana moa ilay izy sady fialam-boly ilay izy e. Tena hoe izany convivial be izany io tournoi io, izay izany no tadiavinay koa. Amin'izay mba fantatrareo zareo tsara koa hoe ireo partenaires Air France, Air Mad, Orange, BOA, Jam, Ovip, ao daholo ny partenaires io. Dia mandritra io deux jours io zany an, hisy zany publicité atao ataon'zareo an, zavatra hoe normal zay zany, afaka mi contacter koa nareo Air Mad, Air France, Orange, BOA raha ohatra mila renseignement, misy présence zareo amin'io tournoi io zany amin'ny mandritra io roa andro io. Zay angamba azo lazaina amin'io tournoi io. Efa tsy première série fotsiny le olo dia afaka milalao, na ohatra hoe misy serveur ny tana Saigon te hilalao dia afaka milalao koa. Ouvert le izy, zay maha fialamboly azy koa. Big boss otrany exclusif hoe tsy misy patron anao na cadre anao na amina entreprise, tsy voatery ambarana amin'ny orinasa anao, afaka milalao anao. Fa ny entraineur sy ny première série ireny tsy mahazo milalao fotsiny amin'izay. Dia ny inscription moa efa mahatratra 150 000 ariary koa ny inscription par équipe, izany hoe 75 000 ariary par joueur. Izay angamba otrany hoe misy an'le freinage. Fa dia amin'ny Azadina misy 75 000 ariary par joueur, misy petit déjeuner eo an. Déjeuner eo an, dîner dansant eo an, deux de réception eo an, ao daholo. Mbô vive participation ao daholo izy. Tadidio anao fa raha vao tafakatra quart de finale efa remboursé le 75 000 ariary an. Satria efa mandray 600 000 ariary avy any sous forme de bon, ino moa anarana bon iny? Bon départ ny tahiry. Bon tahiry ilay izy. Mahazo 100 000 ariary dia efa remboursé zay. Zay mahatonga hoe tsy tena big boss ilay izy an, ary le hoe mahatonga le première série ny teneniko hoe raha vao misy manko ny première série an, dia ny olona zany misalasala daholo hihitsy hoe ahoana première série lalao tsy aleo ve dia iny dia aleo zareo ilay izy. Fa mety ho anao zay aoriana zay satria efa be dia be koa ny fangatahana ny première série, mety ho anao koa zay tournoi ho an'ny première série fa io zany miankina tsy miankina amiko fa miankina amin'ny partenaire koa fa sarotra be amiko teny hoe ho anao zay. Avy aloha aloha jerena ny résultat manaona hoe nahafapo an'ny partenaire-nay koa ve io tournoi io, nahafapo anareo koa ve le tournoi io, jerenantsika aloha izy. Dia zay vao hiteny zay hoe zao indray no ataonay aorian'izay zavatra zay. Félicitations.